Atolotry ny Radio L'Ambassadeur anao izao alina izao. Amboaram-pitiavana. Ireto avy no hilalaon'ny tantara. Mbola, i Hery, Solofo, i Aina, Simonette ary Sahondra. Dia inona izany izao no mba lova azonao tany? Ny lova nazoko? Nahazo tsara mihitsy, iza moa no diso anjara eo? Samy zanak'i dada sy mama zao ihany ko. Zay no anontaniako hoe inona ko? Le hitanao? Le tany flambolen-dry dadatoa eo andrefa tanàna le eo akaiky andrefan'ny sampanana. Azonao le fambolen-dry zareo le nambolen-dry zareo io zany dia io lasantsika aloha. Io kely io? Henoy aloha fa nga za ihany e. Dia miampy an'le, raha hitanao zao le le tranonay a. Ie. Dia somary le misintaka kely mianatsimo kely le amin'ny sisiny indrindra amin'ny atsimo io. Le eo akaikin'ny nan- nanamboaran-dry Ndrina trano izany. Zay fotsiny ve? Chut! Efa misy ny any an-tsaha dia efa misy ny aty an-tanàna ko inona ny ankoatr'izay? Andre kaky ô! Tany kely any ndreo o! Ka hitanao fa izay nge dimy mianadahy e! Dia ahoana moa no fomba ahafahanao manana lova be dia be amin'izany nefa ry zareo koa raha jereo somary mampalahelo. Na dia izany aza. Moa le aty koa nge somary efa mba amoron-dalana ve hitovy amin'ny an-dry zareo any anatiny any e? Nao zandriny indray ve no ndeha hidongy nefa zay no hizaran-dry zareo zokiny azy? Rehefa mba mahazo aloha dia mba isaorana an'Andriamanitra. Ary ianao izany nga voan'ny sery e? Hitanao fa ririnina ny andro izao. Tonga aby ity aretina rehetrarehetra madinidinika ity. Hono hoa, dia ahoana izany ny programanao amin'ireo tany ireo? Tsy azoko izany. Inona no tianao tenenina? Andao amidy ireo tany ireo. Hum? Andao amidy hoa, zara raha nahazoko. Mba mieritrereto ianao tany. Sady amoron-dalana any io, tonga dia vola be. Fananana narian'ny ray aman-dreny tany aloha tany nahafatifaty azy ve noho ny amin'ny zanaka dia rehefa aty aoriana aty dia mora mirena hoe ndao amidy. Ko raha ny anjaranao amidy fa tsy ny anjaranay. Ko nareo aloha zao no mizarako, za mbola tsy mizara. Tsisy hevitra zany re ry Niry a! Anao koa nafahanao mivarotra an'ireo zany hum za koa tsy mbola any ka! Tena mahamenatra zany. Ka tsika mila vola ko! Vola ilaina foana mandritry ny fiainana ry Niry a! Mandrapatapitry ny fofon'aina mitady vola foana fa mba fidio ihany le zavatra ao amidy sy tsy tokony ho amidy. Tsisy hevitra izany. Nareo koa anie dia tia vola tena arafesina an'ity resa-bola ity ny lohanareo. Iza anefa ny olona tsy tia vola e? Eritrereto ihany izay teniko izay. Sady angaha moa izay tianao foana ny atao? Eny e, ekeko fa mila vola tsika tsy manam-bola mihitsiny fa mba vahaolana hafa tadiavina fa tsy dia hoe ny fivarotana ny tany vao ahazo vola. Dia inona ary ny vahaolana e? Inona ny zavatra mba amidinao eo? Zara aza misy an'ireo loko. Ny eritreritro hoe farafaharatsiny an! Hoe ampanofana ary. Raha mety aminao. Hum! Hofana tany izany koa ve tsy vola ohatrinona fotsiny isan-taona e? Zara mba misy raidraisina kely eo iaho hatramin'izay raha tsy nandray vita ihany ko. Eo ve dia tsy mba hisy hanofa 50 izy roa ireo fa raha fa tsy afany raha ohatra ka. Raha ny eritreritro aloha dia andao amidintsika, mila vola tsika. Sarotra be re zany ry Niry a! Tena marina. Zay mihitsy manko ny ahy no tsy tiako amin'ny toetranao. Ze tianao atao foana ny atao. Za zany tsy mba afaka miteny mihitsy e. Aa mba misy fotoana kosa mba manaiky fa izany kosa aloha tsy azo ekena zao dia izao e! Aleo aloha hieritreritra. Diniho tsara ange izay teniko izay fa mety izay e! Tonga dia vola be tsika roa. Dia izao anefa. Dia ahoana ny eritreritry ny mpiretam-po amiko raha ohatra ka hoe fantany tokoa hoe amidy io tany io na efa lafo? Mba hilamina ve ny fiarahamonina miaraka amin'izany olona hipetraka eo izany? Aza mivaky loha an'izany fa zay fotsiny e! Rehefa anjarantsika ireo dia izay anaovantsika azy na amidy na atao inona. Ianao koa izany tsy azoko mihitsiny. Tsy baikoin'olona tsony tsika fa efa lovantsika reo, anjarantsika reo de ze anaovantsika azy. Eny e, izy anefa tsika madiodio fa ohatran'ny tsy milamina amin'izany ny saiko e. Inona no atahoranao amin'izany? Koa tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoakako. Tsy vitan'izay vahoaka fa vavan'ny mpiray tampo mihitsy. Tsy maninona izany io. Hoe ny tsy nahazahoana an'le lova no ela dia tonga dia navadika vola. Sady le hajan'ny ray aman-dreny koa anie ohatran'ny mampalahelo ahy hoe tany mba nomen'ny ray aman-dreniko ahy ve dia ho amidy. Izy marina fa hoe vola be raha amidy fa ohatran'ny tsy mampandry saina ahy izany ka. Ajanony rehefa tsy foinao ary ny anao e. Za tsy miteny hoe ajanona kosa fa aleo mba handinika kely aloha dia hita eo ny tohiny. Ody ô! Ody Raberta! Mandroso! Ahoana akia Niry a? Ahoana Raberta? Azafady fa tonga elanelam-potoana. Fa inona ny vaovao? Aa saika mba hitondra an'ity vary ity kia mba vidio a! Vary inona? Ahoana jereko? Kojom-bary kely efatra kapoaka fotsiny. Fa manina akia no mivarotra vary a? Ka za tsy manam-bola mihitsy moa dia saika mba hisotroako kafe. Odry! Fa nga dia tsisy vola mihitsy ny vola hisotroana kafe koa dia varotana vary? Ka za te hisotro kafe moa noana be akia e! Fa aza miteniteny an'izany a! Ndry koa dia mampimeme e! Ty moa mba vidio fa Raberta koa zany. Dia ohatrinona izany ny kilao an'io? Omeko an-dry 1500 any fotsiny. Sy aiza koa e! Sao dia Toaka lafo efatra be. kapoaka io! Sy. Ataovy 300 ary io e! Sy mba aza manaraotra ohatran'io kosa moa Raberta fa hitanao tsy manam-bola aho ve dia. Sy mba ataovy an'izay fa atonony izay kia. Io ary moa e! Dia aza miteniteny an'i Rivo hoe mivarotra vary taty a! Ataony mahita eo. Sy eny e! Orikala! Tô vary be akotry be ery izy izany. Sa maninona izany moa io fa mba tsohony e! Tokony ho 1000 ara izany ny kilao an'tiako. Zany toetran dRaberta zany koa dia Tena marina e! efa natao ohatrinona ve ny vary efatra kapoaka dia mbola alatsaka ihany. Ka io ve kia raha elan'ireo akotry ireo tsy efa efa hisy firy kapoaka? Aa moa omeo ny volako fa maika aho fa Raberta kosa no dia efa. Asa e! Ndry ity koa anie dia mampime mihitsy ry Niry e! Andraso ary aloha haka vola aho e! Misy 200 ve zao any amin-dry? 1500 ity. K'efa hoe tsy misy vola aty na ny ariary aza. Ndry koa tena tsy. Ananako 200 zany ndry. Alao moa any e, ze 200 koa ve. Raharaha akia ty avezivezin'ny kafe mamorona ny tsy misy tiako. Ka maninona akia raha elana any a? Elana amin'ny ahoana e? Tsy aleoko aza tsy mihinam-bary toy izay tsy misotro kafe. Andriakiako ô! Zany ve ki? Tena marina e! Huh! Raharaha koa zany ny endriko. Zay ary aloha fa lasa aho fa manaraka ndray e! Mama! Ahoana akia? Saika mba hiresaka kely aminao izay sy Leda. Ie izay mihitsiny. Hiresaka inona e? Ahoana ny programantsika aloha amin'ny fête des pères e? Fa rahoviana moa ny fête des pères? Andrekaky ô! Ary mama zany tsy maharaka toetr'andro mihitsy a! Amin'ny lahady? Ie! Nga moa? Tokony mba asiana programme amin'izay anie tsika fa tena efa ela izay. Ie! Marina mihitsy izay fandresena izay a! Isan-taona tsika tsy misy an'izany fa ny an'i mama foana no ankalazaina. Dia efa nanomana programme izao izahay dahy dia resahana aminao fotsiny ilay izy. Hoe inona? Hoe hanao fetiko dia hanolotra cadeau an'i Dada. Izany koa ve dia tsy azonao? Sady tsy mba faly ve mama mba manome cadeau an'i Dada? Hum? Tsisy vola rankizy a! Ss. Na misy vola na tsisy vola ry mama dia manao fety tsika amin'ny lahady e, mideby ry enao. Dada reny jereo rehefa fête des mères sahirana ery mitotitoto kely mitady cadeau anao. Misy fotoana anie izy tsy manam-bola e! Sady tsy dia tena hoe ilay zavatra atolotra koa anie ry mama ny important e! Fa rehefa mba manome dia izay no zava-dehibe. Inona koa moa no idiranao lalina amin'izany e? Efa hoe tsisy vola dia ampy izay. Aa ka malahelo izay ry mama amin'ny anaovanao an'i dada, tena marina e! Ny mama rehefa tonga fête de mère a, amoronana ny tsy misy. Dia rehefa tonga zany ny dada dia tsy tsy vakiana loha zany. Zany mihitsy. Na inona aloha filazanareo da na inona filazanareo a, tsy afaka hamorona, tsy hangalatra, rehefa tsisy loha dia tsisy, amin'ny manaraka indray ankalazaina. Ianao rehefa zavatra ilainao dia mahita vola ianao fa rehefa ho an'i dada dia zany foana. Marina mihitsy zany fandresena zany. Tia tena loatra. Tsy mba mampalahelo anao ve dada e? Fa reny vola omen'i dadanao reny zany makaiza daholo? Ha! Inona no idiranao amin'ny fiainan-tokantranoko? Inona no jabajabanao amin'ny fiainako? Izay itantanako ny volako aho dia izay. Raha hendry ianao an, dia ny fianaranao atao tsara. Mazava izay a! Ô ry mama, aza dia miakatrakatra be aloha fa zavatra tsisy dikan'izany ve dia mampitabataba anao e! Ka mahatezitra ahy nareo ko! Farany felahako ny tamaina eto aby fa dia efa miteny aho izay. Mama kosa masiaka be fa misy idiranay any ilay izy a! Jereo tsara, sakafo ato a! Za mihitsy dia anana dia trondro maina. Ie. Ko maninona raha mikarama nareo rehefa tsy tianareo le sakafo e? Ka zay mbola manana zo hivelomana ry mama aiza kosa e. Ka ny olana vola omen'i dada hitanay mihitsy hoe betsaka fa le andaminanao anazy tsy mety. Dia mankaiza daholo ireny izany? Tena miseho mahay mihitsy ireto ankizy ireto a! Mbola ho hita tenisany izany mitondra tokantrano izany. Zao aloha ary e! Miitatra be le resaka, resaka fête des pères tsika izao. Zao fotsiny ry mama, rehefa tsy hanome vola ianao aho hajedaka anay le akoholahy be anao io amin'ny alahady. Henonao izay. Sady izay koa manana efa nomaninay dia ampianay jus, ampianay cadeau sy ny sisa rehefa tsy hanao ianao. Kitikitio tsara fa akoho misy programme io a! Tss! Programme fête de père zany ko! Zay mihitsy. Saika hitady kely an'i mamanareo aho rankizy a! Ohatran'ny tsy ato izy a! Fa lasa aiza? Tsy haiko mihitsy fa ataoko izy mivoaka foana. Dia ahoana izany? Fa misy inona no tadiavanao anazy? Aa, misy vola saika ho ateriko ho anazy izay aty. Vola? Vola inona izany? Vidina zavatra izay ka. Ahoana tsara Raberta? Vidiny inona? Nisy zavatra namidiny tamiko izay hoa dia hanatitra an'ilay vola aho. An? Fa ohatrinona izany vola izany? Dray alina. Izany e? Ameo anay ary dia ampasinay any aminy e. Ty. Ie. Fa ahoana Rabertine? An? Fa inona hoa izany zavatra namidy namana izany? Akoholahy ka. Akoholahy? Inona? Akoholahy hoa. Loza! Ilay akoholahy be iny ve? Ie, ilay mena be iny. Fa ahoana? Fa nga efa nisy avance? Aa, ray alina no nifanarahanay ko. Maty Andriamanitra. Dia ahoana izany ny fandresena? Akoholahy be iny koa ve Raberta dia ho vidiana ray alina? Ianao, ianao kosa manambaka ny mamanay ka. Tsisy mifanambaka izany eo e! 5100 no nanombanany azy dia izany ady varotra 1000. Dia raikitra ny varotra. Na izany aza. Andriamanitra ô! Tsa mety an'izany anie Rabertine fa tia ny volanao a! Dia ho avy ihany anay dahaka ny akohonay. Sady akoho anaovanay fety amin'ny lahady iny. Maninona raha tonga dia alaina zao ry fandresena? Dia ahoana izany rankizy a? Aa iny raiso ny volanao, ndao, ndao ilay handeha. Tsa manaiky an'izany, aa tsy mila an'izany anay. Hampiady anay roa vavy eo nareo marina e! Akoho be iny koa ko raha tsy inona anay ko anay izany tsy hanao fety amin'ny lahady fa nareo ny hanao. Rankizy a! Olon-dehibe anie izay no mifanaraka e! Alao hiandry an'i mamanareo fa tsy mety izany. Tsisy miandry azy izany eo e! Sady tsy akoho an'i rery ne iny e! Akoho an'i dadanay ary iny raha ny tena marina. Izany mihitsy ko. Ndao Leda! Ndao! Ohatry, f'inona koa ity manjo anao ramatoa? Toa miritodritona, tsy fantatra, toa ohatran'ny milodolodo. Tsy azoko mihitsy hoe misy inona. Mandreraka nataon'ny zanakao ko. Fa inona no nataon'ny ankizy e? Tsy mahalala fomba sady ratsy taiza. Iza amin'izy dahy? Izy roa mihitsy. Ha! Ka tsy azoko ilay hoe ratsy taiza. Ianao anie no nitaiza an'ireo zaza ireo e! Ianao no raim-pianakavianako. Fa inona nataony? Maditra rangahy ty ny zanakao a! Ohatry zanako irery ve ireo e? Tsy azo tenenina. Mivaro-pananana ato an-trano. Mivaro-pananana? Sady amin'io be fahamaliana. Tena. Aa! Azavao, azavao tsara fa tsy azoko tsara ry Niry a! Izany koa ve dia tsy hazava e? Inona no namidiny? Ny entana ato an-tranoko. Inona indray? Dia tsy voara-masonao hoe mitondra an'izao zavatra izao mivoaka ato izy dia arahanao fotsiny amin'ny sitrapony? Ka zay no ataoko hoe ianao raim-pianakaviana no tokony handray andraikitra fa tsy za. Dia ho vonjeko aby ve ny asa aman-draharaha any am-piasana dia hanara-maso ny ditran'ny ankizy ato an-trano fa ianao manao inona fotsiny ato? Zany daholo ny lehilahy e! Manara-maso ny zanany. Andriamanitra o! Fa le ramatoa ty ve nahavoazana sa misy kely e? Fa ianao moa zany tsy miperaka ato amin'ity trano ity? Mipetraka ato aho fa tsy laitra tenenina ny zanakao, leo be aho mitaiza azy. Hum! Ny anao zany no be indrindra ko. Aho ndray zany tadiavinao hijanona ato an-trano fa tsy hiasa dia hanara-maso an'ireo. Tadiava ndray ianao karama ary aloha fa aleo hijanona aho e. Aza avadibadika ohatr'izany moa ilay resaka e! Ankizy maditra izao no resahana eto. Aiza ve ko akoholahy efa misy programa hoe hanaovana fetina ao Milady, tsy hita tao izay nanjavonany. Izany ve dia mba rariny? Ahoana moa zny nahalalanao azy hoe izy dahy no nangalatra an'ilay akoho tao e? Masoko mihitsy rangahy ty no nahita ny nakany azy a! Nidonany azy mivoaka? Ie. Eeh, dia tsy nisakana anao fa nahavela anao tokoa izy hanao izay danin'ny kibony. Ka efa hoe tsy azo tenenina ko inona indray ary, ianao koa izany mampiakatra ahy mihitsy ka. Antsoy tany mihitsy aloha hifanatrehana fa tena manahirana mihitsy izao zavatra izao a! Antsoiko. Ianao anie ny irako ramatoa ity e! Vizaka aho. Fandresena! Leda! Avy nareo daty aloha. Zay ne mbola manao zavatra e. Malaky fa misy alaiko anareo maika. Ahoana? Nataonareo aiza ny akoho? Akoho? Akoho inona izany? Valio tsotra nataonareo aiza ny akoho be tao? Ny reninareo zany mba manomana an'ilay izy atao amin'ny fe mba hohanina amin'ny fety dia nareo dahy mandripaka. Maninona? Inona mampime anao amin'izany fandresena? Mampime angaha izany teniko izany? Mangalatra ve izany dia nareo indray no mime amiko? Tsary misy fantatra anay izany dada mba aza ampidirina amin'izany anay a! Ahoana izany ry leda? Ah dada koa aloha mivazavaza be, tsy haiko hoe maninona. Koa mangalatra koa ve nareo dia hampilamina ny saiko izany e? An? Fa maninona moa izany izay indray ny anontanianao an'izany fa tsy i mama? Hitako, sady izy no mpikarakara an'iny. Reto ankizy reto ve le re tsy hahapetsiky ny hatezerako mihitsy a! Mametraka fanontaniana aminareo dahy dia ny anjaranareo mahamaly, nataonareo aiza ny akoho dia iza no nivarotanareo azy, tsotra be izany fanontaniako izany. Ka zay koa ary gaga be amin'ilay fanontanianako. Ka sahy manizingizina izany nareo mason-dreninareo fa tsy mivarotra an'le akoho. Ka zao dada a! Mama hoa anontaniana. Hitanao amin'izany ny maha zaza maditra an-dreo, mamalivaly fotsiny. Zao ry dada a! Rabertine mahalala ny tsiambaratelon'ity tantara ity fa aoka hazava tsara. Izy sy mama mifanaraka tany tamin'le akoho. Rabertine le mpivarotra lamba tonta? Ie. Ahoana izany ramatoa? Enao dia tsy ampirebireben'ireo ankizy ireo. Inona moa ny idiran-dRabertine amin'izany? Ry mama a! Dia samy manizingizina izany ianao fa tsy mivarotra akoho tany amin'i Rabertine? Tsy mivarotra an'izany aho e! Za ve olona adala? Dia ahoana e? Nefa saika hanome vola mihitsy izy. Aa! Tsory fotsiny izay nasianareo ao amin'ny akoho a! Fa aza ahodikodina ny resaka. Mama mihitsy ange no tena manodikodina an'ilay resaka ry dada e! Fanina be amin'ilay resakareo aho. Alamino eo dia izay anaovanareo azy e. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Bonne fête papa. Bonne fête papa. Tianay be moa dada ô. Eny leroa. Fa ahoana? Fa inona koa ary ity ataon'i dada? Fetin'i dada anie androany e. Sady faly aho rankizy no malahelo a. Fa ahoana? Inona mampalahelo an'i dada? Fa misy inona? Ka ny reninareo anie vao mifono teo am-pandriana aho dia vao niritra ny masoko dia efa tsy hita ato an-trano intsony. Dia tsy niarahaba ve izy? Izany efa teneniko hoe nandehana raha tsy hitako. Mama koa rangahy le. Fa mba faly aho rehefa mba misy zanaka mba manamaivana ny alaheloko e. Tsy dia aza mitomany moa dada fa lasa te hitomany be koa zay a. Efa eto zay mianadahy. Koa. Dia izao dada, mba misy teny kely avy aty aminay a. Mangina moa aloha dada e. Eny e. Zay tsy mahay miteny ry dada fa ny ao am-ponay navoakanay a. Dia mirary soa ry dada a. Dia ho ela velona dia tratry ny zafikely manarakaraka. Dia ho tahin'Andriamanitra anie ny fiainanao. Eny rankizy a. Izay dahy eto foana manohana anao e. Dia aza misento intsony moa. Ny vita hatramin'izay ary efa nanenenana fa manomboka eto izay ry dada a. Tsy hanadino anao izany intsony n'inona n'inona zavatra mitranga. Ie, fanampin'izany dia ho mariky ny fitiavanay anao an, dia mba misy atao hoe kely e, fanomezana avy aty aminay mianadahy. Tsy hainay ary ity izao na tian'i dada na tsy tian'i dada fa mba hitanay tsara dia hovidianay. Toa zavatra mavesatra be fa inona ity e? Sakafo e! Oay! Tena misaotra betsaka zanako a! Misaotra a! Ah! Tian'i dada ve? Sady le kapako ao anie efa somary rovidrovitra any le fetiko miasa iny moa. Oary aloha e, oary aloha jerena raha atonina fa. Mamanareo raha mivaky loha izay mividy zavatra ho anah zany e. Ka zay mihitsy nividananay an'i dada an'iny kiraro iny. Fandresena, ataoko 39 ny petiran'i dada. Ie. Sady le mpivarotra niteny hoe afaka averina hono raha tsy atonina. Ein. Ataoko ao tsara. Ie. Sao dia rankizy fa misy fetiko miasa aty ampifandimbiasana amin'le ao a. Dia tsy izany koa ry dada fa nikarakara sakafo izay dia efa hohanintsika telo mianaka eto izany ko ramama no tsy hitako. Ireto izy tsy nandrahoinay taty aloha fa tany amin'ny namanay e. Inona moa izato izy? Io jereo ka. Tô tena akoho be? Ary mahay manao poulet rôti kosa nareo? Raha za koa mahay miresaka. Ka ny tsy azoko hoe ty ve zany le akoho nangalarinareo dahy sa ahoana? Tsy nangalatra akoho zany zay, aza miteniteny foana. Akoho antsika ikambanana io, izy mihitsy io. Io le izy io. Za manko ry dada fa zao ny fandehan'iny resaka iny a! Zany hoe tsy hoe fosa amin'i mama fa tsy haiko ze fandraisan'i dada an'izany. Fa tonga teto zany Rabertine tamin'ny herinandro. Dia nitondra 1000 izy hoe vidin'io akoho io hono namidin'i mama tany aminy ilay akoho. Namidiny 1000. Izany ve dia mba ho rariny? Akoho lahy ve hamidy 1000? Io ve tsy ho 30 no tokony ho vidin'io raha namidy ary? Dia tsy nety izay sy leda fa hoe andao alaina ilay akoho hanaverinay ny 1000 an-dRaberta. Nalainay tany ny akoho dia nafeninay tany amin'ny namanay. Dia io izy io. Humm. Eny e. Misaotra rankizy amin'ilay fitsinjovana. Dia azafady loha raha nahatezitra an'i Dada ilay tamin-dray mandeha ery satria izay tsy hitsotra ny marina eo imason'i Mama mihitsy ka. Ary mety izany ngamba no nahatonga azy vaky nandositra vao maraina io fa mety fantany hoe hipoaka eto ny afera a! Humm, tsy fantany mihitsy aloha e, satria izay dahy tsy niresaka tamin'iza tamin'iza mihitsy fa secret anay sy ilay namanay ihany izany. Fa ny nandehanany vao maraina koa aloha dia tsy fantatra mihitsy hoe nankaiza e! Andro fety izao. Dia aza miraharaha mama zany tsony dada a! Zao ary ny ataony, hita porofo tena hita mivaingana mihitsy hoe tena tsy miraharaha antsika mianakavy izy. Aza miraharaha ahoana fa tokony hahitsy aza ny toetrany ko aza miraharaha. Hum raha salamiko aloha dia tsy mety zao ataony an'i dada zao. Eny e, izy anie tsy mety e, fantako izany. Dia ohatran'izao foana izany toetrany dia hanaiky lembenana amin'izany tsika? Ka tsy azonao mihitsy ny tiako tenenina hoe rehefa tonga eo izy dia miara-miresaka aminy tsika hoe mba miovà ianao fa tsy mety izao ataonao izao. Humm, raha amiko aloha aleo faizina mihitsy izy. Ee, aza miady hevitra nareo dahy e. Fety ny andro a. Hita hoa. Ajanony any le resaka namanareo aloha fa rehefa hariva ny andro tsy maintsy tonga iny fa izy iny no hatory. Fa zao, miomàna malaky aloha nareo a, de ndao tsika andeha fa sao de tara ny fiangonana. Eny ary, aleo aloha hamono an'ireto sakafo ireto vetivety ary e. Arahabaina aloha tratry ny fetin'ny Ray ry Dada a! Misaotra betsaka. Dia ho tahin'Andriamanitra anie ianao a, ho lava andro iainana, ho salama tsara foana. Ehe, mankasitraka e! Dia ho ela velona hifampiarahaba eto foana isika. Zay mihitsiny. Dia ity mba misy zavatra kely mba omeko an'i Dada. Kely ity a! Fa ny fo manolotra no ngeza be. Aha, ny fanomezana izany endriky ny fitiavana izany fa tsy misy kely sy ngeza izany ka! Rehefa manome dia zava-dehibe izay fitiavana izay ka! Raisina am-pitiavana koa ilay izy fa dia enga anie ho neran'Andriamanitra izay mba fonareo anay ray aman-dreny fa dia ho tahin'Andriamanitra ho ambinina amin'izay rehetra atao koa nareo. Asa raha ho avy eo koa ry Benja sy ry Paul fa niantso ahy izy dia milaza handalo ko tsy haiko na hariva na rehefa avy eo. Kay. Hum. Ye dia inona ny vaovao aloha? Tonga maraina ianao izany? Tsisy vaovao fa mangatsiaka ny andro. Fa tamin'ny firy no niala tany an-trano? Toa maraina be Vao dia efa tonga aty maraina amin'ny mihitsy mpisava. e, vao tamin'ny dimy sasany ko malahelo an'i dada ako. Hum. Dia manao ahoana aloha ity vadinao ao e? Manao ahoana ny Ao izy fiainanareo? ao, salama tsara. Milamina tsara ny fiainan-tokantranonareo Milamina ao? tsara ny tokantrano ao. Hum, mahafinaritra izany. Mahaiza mifandefitra fa izay ihany no mampilamina an'io tokantrano io, raha vao tsy mifandefitra ny mpivady dia tsy milamina mihitsy. Tena zay mihitsy dada. Ary izy mianadahy manao aona? Ao izy ao. Mandeha tsara ny fianarany? Mandeha miadana ao ry dada. Tsy hita hoe mandeha tsara aloha na mandeha ahoana fa miadakadana ao e. Tohano tsara ihany ny ankizy mba hazoto amin'ny fianarana fa io no miantoka ny hoaviny ko. Zay aloha e. Dia ahoana moa izany ny programanao ity? Ao aho saika hatory aty androany satria hozy koa dada hoe ho avy eto ny ankizy dia. Ee, ho avy izy aloha e. Aleoko tonga dia matory aty aloha androany dia rahampitso aho mody. Dia nefa ve izany hety? Fa maninona hozy dada? Ka tsy tokony tsy tokony hanao fety miaraka amin'ny vady aman-janakao ve ianao? Ataoko izy dahy efa ao e. Asa. Sao dia mba hafahafa kosa moa zany, tokony mba eo ianao vadiny ko. Tsy maninona zany fa nenahy iny sarotiny zany dada koa e! Za ve mba te ho aty aminareo indray de. Satriko anie ho aty daholo nareo fa aza adino ihany fa olona manambady ianao tokony mba jerenao akaiky zany e! Eny e, efa nifampiresahanay zany fa nanaiky izy tsy maninona zany izy. Hay! Raha izay indray angaha? Eny ary e, dia zara ary izany ianao tonga aty fa mba karakarao ny lakozia fa ao izao mbola na ny vilia ary tsy misasa fa le boay kely mpanampy tato anie lasa e. Kay, Fa fa didiovy kely naninona? aloha ny lakozia ao, ke tsy tamana, tsy hitako izay hanaovana azy, atambatambazina ampiakarina ny karama e e, lasa ihany. Aleo aloha hanao raharaha ary aho dada. E, mba diodiovy kely le lakozia ao mandrapatongan'ny ankizy ary e. Rehefa kelikely eo koa zany mila miantsena fa ato nga zao mbola misy tokotanin-tsakafo zany mihitsy. Tsisy ninininona ao. Alao any an-dakozia ary aloha dia jereko ze any e. Dia izao ve ianao ry mama vao miditry ny trano? Tsy mieritreritra mihitsy ianao ka! Fa taiza foana ianao? Tonga indray ianao izay a! Ianao nga ny vadiko no be fanontaniana eo. Ka tsy mety kosa ny ataonao e, ianao tena tsy miraharaha an'i dada mihitsiny. Tany amin'i dadako niteraka ahy. Za nga tsy mahazo makany? Za nga niteny hoe tsy mahazo makany fa zao ny ato an-tokantrano aloha tokony tokony laharam-pahamehana voalohany. Efa nisy nifanarahanay tao e! Inona ary nidiranao lalina amin'izany? De de tsy mba ianao zany mama tena tsy mety a! De tsy mba niarahaba an'i dada mihitsy ianao na de hoe indray mbava fotsiny ary, farafaharatsiny zay. Ka izy Fa tonga de lasa fotsiny. Ka izy natoroko ahoana nanabako azy? Afaka fohazina ange izy e! Ee, afaka miarahaba azy aho zao raha zay ny olanao. Hum! Omaly ve ny fety de zao no vao hiarahabana azy? Fihatsaram-belatsihy fotsiny izany. Zany moa vavanao ko. Fa tena marina ange izany fa tsy hoe za be vava e! De mba inona zao ny fanomezana omenao an'i dada? Inona no ameko azy eo? Ny dadako niteraka ahy raha tsy nameko, za tsy manam-bola. Zany vavan'i mama e, mba mety ve izany? De tsy mba misy fanomezana avy any aminao ve? Hamorona ny tsy misy aho ve le kely ty a? Eritrereto hoe izay mianadahy ary tena Manome fanomezana ho an'i Dada maika fa ianao vadiny, malalany. Tsy manana aho an! Mba mieritrereta mama. Ny tena dadako niteraka an'i dadanay nge zao no tena dadako e! Fa izy vadiko. Zany vavanao ry mama, zany ve de mba mety? Nefa ny dadako ara tsy nameko. Tena vehivavy tena hafa kely ianao ka. Tsy fanao ianao no tena marina. Eh ze filazanao any de filazanao fa tsy rarahako. Ary miala teo andehanako fa aza mibambana eo. Tsika anie mbola hiresaka de miala ho aiza sady? Leo be aho miresaka aminao. Zay moa ny ataonareo ka. Ry fandresena. Hum. Tonga ao Rabofy. Dia rarahiko inona? Zaiko. Tonga tsy lera. Tsy manaja tena. Fa taiza hono e? Tany amin'i dadabe hono izy. Hum. Zany ary moko. Zay nge teneniko an-dry andao hafaizina ndry tsy manaiky mihitsiny. Ka efa tapa-kevitra aho e. Hay kosa, mety izany ka. Hitanao tsara eo ny hanaovako azy. Dia ataovy mihitsy izany ko. Dada a! Dada ô! Fa lasa aiza koa iny e? Ahoana e? Ndao hisakafo. Masaka angaha? Ie. Fa nga dada tsy noana? Efa amby 12 nge izao e. Efa noana ihany ko. Zany ve ho anontaniana lesy a? Sady nataoko manitra be ny laoka ato a. Humm, inona sy inona ny laoka ato moa? Nataoko hena ritra. Ohatran'ny mbola toy an'ilay omaly ihany io a. Zany a. Sambatra mihitsy aho manana an'ireto zanako ireto ka. Mitovy fety e. Humm. Ndao ary ko. Petrapetraho. Mazotoa dada. Ity sakay dada. Humm. Matsiro ve? Ka iza no tena nahandro an'ity zao any aminareo dahy e? Za. Fandresena. Ohatry. Fa kay ve nareo efa misakafo e? Ianao anie verina efa tsy ao. Ary toa tsy nantsoina aho, za nge mitanin'andro ao ambadika ao e. Fa manina raha tohizana ihany aloha ny tanin'andro e? Ao re mipetraha re reniny a! Ao ary moa ny fomba ratsinareo ko. Mipetraha ahoana ry dada? Sakafontsika telo mianaka anie no nandrahoako e! Za nga nahalala hoe hody izy? Oadray! Ka efa tsy nisana sakafo tsony koa a! Ka mama anie tonga tsy lera e! Tonga tsy lera amin'ny ahoana e? Ka ianao tsy nampiomana hoe hody ako. Fa tsy hitan'ny voamasonareo ve aho hoe mipetraka eo ambadiky ny trano io efa ela be? Za aloha tsy nahita e! Aoka re ry Nery fa ianao ve dia ady amin'ny ankizy eo fa mbola misy anjaranao ao an-dakozia ao dia Dada loary ve a! adala efa hoe tsy nahandro aho dia tsy Ka mbola nahandro. misy apango ao, mbola misy ambin-daoka ao. Tsisy ao. Avia eto ary alao hikambana izay mivady tsy Efa maninona. anjaran'i dada io fa aza atao an'izany ka! Ka izy kosa ve tsy mihinan-kanina ry sedy e! Sady izy hoe te ho avoky tany amin'ny dadany tany. F'enao taiza e? K'efa hoe teo ivelan'ny taoko. Omaly no tiako hanontaniana. Tany amin'ny dadanay aho a, impiry tenenina ary izany. Fa vao nisy naheno an'izany koa ve teo e? Ka ny ankizy ne nieritreritra hoe tsy mbola eto izany ianao androany koa e! Dia lazaiko hoe nisy fivoriam-pianakaviana tany hoe. Mba namangy an'ny raiko niteraka ahy re raolona a! Sa ve tsa mahazo mifanerasera amin'ny raiko niteraka ahy? Mahazo mahitsy dia mijanona any. Hitanao izany vavanao? Zao ry Niry a, efa manomboka tsy tianao ny ankizy, hitako mihitsy izany. Ny ataonao no mahatonga ny ankizy mankahala anao. Ny ataoko amin'ny ahoana moa? Mandraisa ianao fa hipetraka zao e! Zao zao efa tsy hainy isan-kanina koa ianao ato an-trano. Zanaka anao no tsy mahalala fomba sady tsy mahalala ny ataoko ny izaho indray no teniteneninao eo. Fa ianao mandeha tsy lera, tsy mankalaza fety miaraka aminay mianakavy kely, tsy alailo an'ireo ankizy ireo izany e! Ka firy taona ako taty aminareo foana nanao fety, zao indray mba tany amin'ny dadako. Maninona tsara ve ry mama? Impiry ianao nanao fetin'i dada? Impiry? Hatramin'ny nahatsiarovako saina mbola tsisy na dia indray mandeha monja aho. Tena marina mihitsy izany. Ko na tsy nanao fety aza aho tato foana fa mba tany amin'ny dadako indray aho aloha. Mba menatra an'ireo zanakao ireo nefa efa lehibe anie ireo e! Tokony efa tsy hanao toetra hafahafa amin'ireo intsony ianao. Dia efa tsy rariny intsony izany ry mama. Marina e! Henonao tsara izany? Ary kay fantatrao ihany izany omaly hoe fetin'ny ray? Fa dia nanao fanenina fotsiny ianao niala teto. Humm. Ka inona no tianareo hatongavana e? Toa za koa no fandrombahanareo eto. Mba tongava saina e! Zany koa ve dia mila tenenina, vehivavy lehibe ianao. Ka hita ny fandresena, le olana ange zao le sakafo tsy hohaniny mihitsy zao no alahelony eo e! Aiza izy nihinan-kanina? Tsy izany ny olana ry dada fa olana efa mipetraka taona maro tato amin'ity tokantrano ity a! Dia ny tsy fanajan'ny mamanao, zay angamba raha tsorina. Sady dada tokony handini-tena amin'izay fa tokony manaiky. Mandefitra lava. Izay mihitsiny. Dia inona izany no ataoko ry Niry a? Ny adalan'ireto zanakao reto no henoinao ko. Tsy mba zany henoinao za nge ny vadinao e. Mama rehefa miteny a dia valy biraingina foana no lazainy. Ianao ve izao mba efa niarahaba an'i Dada izao tamin'ny fety omaly? Hay ve izay no tena olanareo e! Arahabaina zany aloha tratry ny fety Dada a! Elah tery fa aza manatonatona ka. Akosina ohatran'izay ramatoa ty lanin'ny kara a! Efa tsy amin'ny fotoanany intsony fa aoka izao. Fety lany dada izany. Ndana aloha ry mama tohizo ny tanin'andronao fa mangitsy be any ato sady anay hihinan-kanina. Hitanao izany mihitsy, efa roasina ato amin'ity tokantrano ity aho, izany ve dia mba ho rariny? Ka tsy aleonao ve mba mandeha kely vetivety aloha dia rehefa kelikely miverina ary raha ohatra ka izay no tsy hisian'ny olana ato e? Hay dia efa hevitra hikambananareo mianakavy mihitsy izany ny handroaka ahy? Maninona raha tonga dia tenenina hoe mandehana dia aza miverina intsony? Aa, Zao ry Niry a! Ze eritreritrao tsy maninona an! Fa tsy fanapahan-kevitra irery izany fa ny ankizy koa efa mahafantatra ny tokony hataony e! Tsy lasa koa rangaha fa ze vary iray vilia ve dia tsy ho hitako a! Dia mody ianao rahariva sa mbola aa? Marenina fa fiatahako eo a! Tonga aty aminao aho Raberta. Ie. Misy resaka matotra be ty. Resaka inona indray? Misy tany amidy any. Sao dia mba mahita mpividy ianao? Hum. Ô ry Niry a! Sao dia hanao ohatran'ilay resaka akoho farany teo indray fa mahasosotra ny zavatra ohatr'ireny an! Tsisy ohatr'ireny izany fa resaka matotra be ity e! Amin'izay ilay izy tsy hifanarahanareo mianakavy akory kay. Aleo dia tsorina aminao mihitsy ny marina. Izao ny fandehany, ilay fiainana ao an-tokantranonay ao an, efa tsy milamindamina intsony. Dia samy mivarotra izay tiany ho varotany eny. Dia izay ve no mahatonga anao hivarotra ny taninao? Ieko, mila vola aho. Dia hifanarahana amin'ny vadinao izany? Efa hifanarahana re Raberta. Misy taratasy ara-dalàna? Reto ny taratasy, afaka manao taratasy tsika, afaka manao dikan-karatra tsika, afaka atao ara-dalàna mihitsy e. Mitady tany anie ry kala be da be any e! Fa miankina amin'le dossier ihany io, fa rehefa vonona ny dossier an-dry mahita tsika. Enao ve efa teneniko hoe matotra be ty? Dia aiza le tany? Ah, afaka atondro an'le olona hividy azy rehefa ohatra vonona izy ko. Dia ohatrinona nefany? Ny mètre carré zao a, eo amin'ny 30 eo. Dia eo amin'ny firy ar eo ny fitambaran'ilay izy? Raha ny fitambarany zao a, dia six ar. Kay ngeza be e! Zany ve dia ho ngeza e! Dia manao ahoana nefa ny toerana misy azy? Le toerana ndraiky aloha tena tsara be, amoron-dalana, sady plat. Zany ve tsy mora be kia? Efa ataoko mora! Io nge no teneniko anao hoe metse ianao e! Andao ary ketrehina dieny izao ka, sao dia lasan'olona hafa eo indray. Zay mihitsiny. Zavatra tany tokony amidiny ohatrinona re izany e? Raha ny tena marina tokony amidy 90 millions nge izany ky e! Nefa dia amidy 50 millions fotsiny. Alao ary ketrehana haingakaingana sao dia misy misongona eo indray e! Zay mihitsiny. Dia izao aloha, ahoana anefa ny ifanarahana dia ny manomboka a! Mitetika indray ity Raberta a! Ka hitan-dry ihany ny aferako. Eny e, dia mena ohatrinona izany ianao amin'izay? 10% ihany nenako. 5 millions ve? Aa, be loatra izany. Mena 2 millions ndry. Raha tsinonako. Atonony izay. Aa, tsy mety kosa akia izany fa aza fetsifetsy a! Oadray. Atonony izay Raberta a! Vola be izany ve dia izay 5 millions koa no tsy omen-dry anah? Dia ahoana? Aa, i Dedavy mpividy moa aloha dia avy eo miresaka e! Ka izay ny farafarana aty am-boalohany ko sao indray mivadika eo. Hitantsika eo foana ny anaovana azy rehefa raikitra. Eny ary. Azafady ry dada fa ohatran'ny tonga aty aminao amin'ny fotoana salasalany aho. Zavatra Manahoana nareo any? Salama daholo aloha izahay ka. Fa ianao no tsy fantatro hoe salama tsara sa manahoana? Rehefa mbola mitsangana aloha dia salama ny dikany. Zany e, zay tsisy ahiana fa manana olana kely fotsiny zay ao tokantrano ao. Tsy haiko izy ity na olana kely na olana be fa ho tantaraiko aminao ihany angambany. Fa ahoana? Momba an'i Niry e. Maninona izy? Tsy haiko izay fahitanao an'iny zanakao iny an. Fa ohatran'ny hitady hihoa-pefy izany izy ao aminay ao. Mihoa-pefy ahoana rangahy ty e? Raha ny ditrany madinidinika azo leferina ihany an. Fa ohatran'ny miditra sehatra avoavo izy dia ohatran'ny manahirana satria efa manomboka mangala-tety an. Teo aloha hein. Ankehitriny lasa mivaro-pananana. Atsokosoko fa tsy mba misy fierana. Zany ve? Zay ny fiainan'izy iny. Ka Tena marina ve izany? Mahamenatr'olona le izy fa de hoe nao rainy no anambarako an'izany voalohany aloha e! Aty aloha mitady vahaolana. Fa inona daholo ity fananana hoe efa namidiny? Ohatra. Hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe indrindra. Ny tany izao efa tadiavin'ny lalana koa. Humm. Sao dia mba tsy marina kosa izany ry Rivo a? O ry Dada a! Raha tsy matoky ahy ianao an, dia anontanio ny ankizy, ireo zafikelinao ireo mahafantatra tsara ary tena tsy afeniko anao an, fa lasa mahakalala an'i Niry le zanany ein, noho le ditany sy le. Ka tsy mety kosa aloha izany e, tsisy hanome rariny azy amin'izany na dia za ray aman-dreniny aza. Raha tena marina izany. Tena tsoriko aminao fa sadaikatra aho aty hoe sao dia sanatria ianao tsy hino ahy. Ka za aloha dia ohatran'ny tsy dia tena mino loatra e. Dia izany ny zava-misy amin'izao. Lasa tia mangalangalatra zavatra ao an-tokantrano izany ny zanakao e. Izay no azo anambarana azy. Lasa Dia inona no mba faingafaingan-tanana. fepetra efa noraisinao tamin'izany? Izahay telo mianaka raha mba miteny ao an-tokantrano an, dia maivana ohatry ny bozaka aman'ahitra. Ary tsy mety fay mihitsy izy, tenenina amin'ny zavatra iray dia miditra amin'ny zavatra hafa, tenenina amin'ry dia miditra amin'ny zavatra tsy fantatry ny eritreritrao ary. Ary ny tena ratsy an, zavatra tsy ampoipoizinao mihitsy ny zavatra ataony. Ny vola anefa tsy misy miditra ao aminay fa dia tsy fantatra izay andaniana azy any ivelany any. Dia tsy fantatrao hoe mankaiza ny vola azony? Tsy fantatray e, tsy mitondra vola miditra ao izy. Nefa dia ny vola karamako isam-bolana re rehefa mihinan-tantanana mbola tsy zarizary ny fitantanana ao tokantrano. Aa, izany kosa zavatra tsy azo leferina a! Ka hono a, mety aminao ve raha hifanatrika aminy tsika? Tonga dia nareo mivady mihitsy no resahako. Ka izao. Kanefa tokony ho zay koa fa raha vao tsy zay dia lasa ohatran'ny manao zavatra kifonofono tsika. Ka hitanao, na olona zato hifanatrika aminy eo aho fantako tsara iny vadiko iny fa tsy hiaiky izany iny ny zavatra nataony fa na dia vatatra ambody omby izao ary izy a, mbola mahita valy foana. Humm. Ka zay vahaolana mihitsy hoe inona no tokony fanapahan-kevitra Amiko raisinay aloha ny vahaolana dia tsisy afa-tsy izay, mifampiresaka mivantana, ray aman-dreny sy ny zanaka, rehefa misy hita tsy mety ohatr'izany dia tsy maintsy anarina. Ka dia ho lany andro anie ry dada e! Efa ataon'ny ankizy ohatran'ny inona izy ao an-tokantrano fa tsy miraharaha zany mihitsy, tsy haiko dia hoe ianao nga no atahorany ohatran'ireo ankizy ireo aloha? Za moa dia efa maivana ko! Tsy miteny intsony aho indraindray. Eto aho izany vao tonga saina amin'izany teninao izany. Satria tamin'ny fête des pères izy tonga taty amiko. Vao maraina be, tamin'ny 8 teo ho eo angamba dia efa tonga taty izy. Efa niresahana izay fa Somary taty. lasa lasa eritreritra kely ihany aho tamin'izay ary Tamin'ny izay 8 izy no tonga taty? Tamin'ny 8 izy no tonga taty amiko. Tamin'ny 5 sasany angamba izy niala tao an-trano satria mbola natory aho. Dia ahoana no amin'ny 8 koa izy izany vao tonga aty fa mbola taiza koa talohan'izay? Izay indray aloha no tsy fantatro. Ka ny tiako hotenenina amin'izay mantsy dia izao, ohatran'ny mahatsapa aho izany fa misy olana marina ilay tokantranonareo matoa miala vao maraina ao anatin'ny fotoanan'ny fety ohatr'izany Dia izy. mba diso koa ianao ry dada nitazona azy taty sa tsy taty izy fa manainga eo taty? Eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy no itenenako anao fa za ary nandefa azy, mandehana hoa vonjeo ny tokantranonao fa fety androany. Fa taty marina izany izy? Taty izy ka, taty mihitsy izy. Fa tsy nety nandeha izy tamin'izay. Dia izao ary no ataontsika e. Aleo hiala nenina hananatra azy aho. Satria tsiniko eo anatrehan'Andriamanitra rehefa hita fa misy tsy mety ohatr'izany ka henoina fotsiny. Ka izay mantsy no nandehanako aty aloha fa. Fa tsy rariny kosa izany ny tokantrano. Za, za, Azafady mananina ny teninao aho. Ny tokantrano izany fihariana, tokony manangona ny atao fa tsy mamoaka ny ao am-pelatanana. Izy dia zay. Tokony hisy firaisan-tsaina koa fa tena za fiainana tsy izy mihitsy izany an. Dia ny mifanohitra no hita. Mahamenatr'olona hoe ny ao an-tokantrano, manao mpamosavy malemy ne izy e. Ny ao an-tokantrano ihany naripaka. Ary teneniko aminao fa raha lehilahy hafa, efa tena fisaraham-panambadiana angamba no vahaolana haingana indrindra. Fa ohatran'ny mbola misoroka aloha hoe teto anatrehanareo no nangalako azy ka raha tianareo hoe ny hanatanterako azy aty a, dia aterinay telo mianaka izy marina e. Tsapako ny fahendrenao fa tena mety izany ka. Ka hiezaka aho fa aza matahotra ianao Rivo a. Hiezaka hitady vahaolana. Ka dia vao araka izay azo atao mihitsy ry dada fa tena mivaky ny lohany telo mianaka a. Marina e. Tonga aty aminareo aho fa misy zavatra tsy maintsy alamina kely ato amin'ny tokantranonareo ry Niry a. Eny ry Dada. Tsy hoe mihaino feon-dakolosy tokana aho akory raha miteny an'ity zavatra ity fa rehefa nanao fanadihadiana aho dia hita tokoa fa ao aminao ny lesoka. Miala tsiny aho a! Zanako ianao kanefa ny na izany ary rehefa misy tsy mety tsy maintsy anarina, tsy maintsy tenenina. Mihaino aho Dada a! Ka raha tsy miova ianao dia ho potika ny fiainanao. Za tsy hiteny hoe ny fiainan-tokantranonareo fa ny fiainanao mihitsy. Ary tsy mitondra soa anie izany hoe maka samirery ho an'ny tenanao izany e. Tsy hitondra soa ho anao mihitsy izany. Ka mba miovà ianao fa tsy mety ny hoe hanao fanambadiam-boalavo izany ka samy hikepoka izay azony. Indrindra indrindra hoe ny ato an-tokantrano indray no ahilika. Tena mahamenatra be izany. Za zao tena teo am-pahenoana an'izany tena nanongo tena mihitsy. Mahamenatra be izany ry Niry a! Fomba avy aiza izany? Dada a! Ianao nge mino feon-dakolosy tokana araka ny teneninao teo e! Tsy fantatrao akory ny zavatra miseho ato an-tokantranonay. Ah, hein, inona no teneninao? Azafady Dada, ireny resaka nifanaovantsika mianaka ireny an, eo anatrehan'Andriamanitra tsy mamorona. Fa mbola mamaly moa izy io ka tsy haiko izay tohiny. Ny tena atahorako amin'ity resaka ity mantsy ry Niry dia izao, hozy ny fitenenana hoe tanana zatra mitsotra tsy mahay mivokona intsony. Ka raha ato amin'ny tokantranonao ianao no tsy itokisana dia milaza marina aminao aho fa tena ho ratsy ny fiafaran'ny fiainanao ary any am-ponja. Aza manozona moa dada. Ahoana izany ny manozona e? Milaza ny fahamarinana, lojikam-piainana izany. Ary tsisy takona tsy ho hita izany, miafina tsy ho aseho. Neny dada, ny any am-ponja no eritreretina fa ny anah zavatra hafa mihitsiny. Rehefa tapitra amidiny daholo izany ny fananana ato ka tsy manana amidy intsony izy ah, dia atahorako sanatria ny tenany amin'izay no amidiny rehefa avy eo ah. Impossible izany ka! Zany vavanao kosany e! Tena possible izany, possible izany. Araka ny tenin'i dada hoe tsy afaka mivokona intsony ny tanana rehefa zatra mpitsotra loatra. Ka miovà ianao e, miovà ianao. Ny zavatra efa lasa, atao ahoana moa fa dia araka ny fitenenana hoe rano raraka, tsy azo raofina. Fa ny amin'ny sisa, miovà ianao. Tena tsy fantatrao mihitsy dada ny zavatra ilaiko ato amin'ny tokantranonay ato a! Zay no tena marina. Eeh, fa inona moa izany ny olanareo mahatonga anao manao an'izany? Nga ianao tsy omen-drangahy io vola? Omeny aho fa tsy ampy e! Tonantonana. Karamako manontolo tsisy bangana ny ariary fa any am-paosinao daholo ko inona no tsy ampy anao amin'izany? Dia ahoana? Manao sipa io ry dada? Aa aza mbola miteny an'izany kosa aloha e! Anao aza miteniteny foana. Zavatra tsy haiko izany sady tsy tiako vitany eto Dia mankaiza an-tany. aloha izany ary ny volanao Radio rehetra rehetra fa ianao fantatra fa mahazo vola mivarotra an'izao rehetra rehetra izao dia aiza ny volanao lanianao amin'ny inona? Tsy hita hoe ity nividy an'izao ianao na nividy an'izao. Hitanao izany fa tsy manan-kavaly izy? Vao hiteny aho fa aza maika rangahy ty a! An! Ahoana ary? Ka lazao ary e! Ny zavatra mitambatambatra tsipitipitiny ato an-tokantrano ireny a, mahalany ny volantsika. Pitsopitsony e! Zavatra vidiana rehetrarehetra ato an-tokantranoko inona indray? Ato zara fa mitafy zahay fa ianao manao metimety mivoaka ny trano isan'andro maraina maraina atoandro hariva mivoaka manao metimety. Ny zanako ary mitaky fitaovana indraindray hodianao mitapy fotsiny hoe alao aloha efefeo amin'izay misy ao aloha efa manoratra amin'ny ravika eny ankizy. Za za moa efa tsy miteny intsony kiraroko ary ny ankizy manome kiraro anah fa ny kiraroko anie rovibelona iny no entiko miasa any e. Ny ankizy mba mangoraka anah mba mividy kiraro anah fa ianao dia zéro. Ary efa tena misy manaboso mihitsy ianao ty a! Humm lasa lava loatra le resaka fa ny fahendrena heloka hibabohana mody rariny. Eny ary e, tsy maninona fa anah zany ny fahadisoana e. Ohatran'ny tsy tena amin'ny fonao anie izany fiekekeloka izany, ohatran'ny terena fotsiny. Tena amin'ny foko izany dada a. Hay. Hoe manaiky aho fa diso fa nanao sipa ivelan'ny tokantrano. O Rivo a! Mbola zany ihany ve no ao anatin'ny sainao e? Tsy misy an'izany hoa sady tsy manao an'izany aho. Ah! Eny ary, rehefa niaiky ianao izany aloha dia ny irariana mba hisy fiovana amin'izay ato amin'ity tokantranonareo ity. Ny fitondran-tenanao sy ny fitantananao. Ataovy mangarahara ny fitantanana. Eny ry Dada a. Bonne fête papa! Misaotra zanako a! Niherina indray ity ny taona dia mbola honjonintsika telo mianaka ihany no manao fety ato e! Ees! Neny sy ity indray dada zay fa hitomany a! Dada! Lozan'ny inona re ity e! Io indray dada fa mitomany. Alao rankizy hitomany e. Alao rankizy hitomany fa dia ohatr'izao foana. Aleoko tsy misy e. Tapa-kevitra mihitsy aho fa afoko ohatran'ny tsy misy iny. Aza miraharaha anazy intsony hoa ianao fa izay dahy efa entiny e. Ohatran'ny nanaovana fanamiana hoe vao tonga indray ny amin'ny dimy maraina dia efa lasa indray izy fa eo indray ianao. Dada. Milaza fa hiova. Reny teo imason'i dada tamin'ny herintaona dia hoe hiova hiova. Inona no niova eo fa vao mainka niova biby. Manome aretim-po ahy fotsiny. Mangina moa izay dada fa sao dia marary eo ianao dia sahirana izay mianadahy nge e. Hita hoa raha manino manino ianao tsy manana n'iza n'iza tsony zay nge dada e. Dada ty ny cadeau anao dia mangina amizay moa e. Dada anie tianay e. Miala tsiny rankizy fa ohatran'ny tsisy fifaliana ho an'ny tsy hoe ilay cadeau anareo tsy mahafaly ahy fa ohatra tsy misokatra tsony ny foko a. Aza miteny an'izany dada fa izay mianadahy jerena. Apetraho eo fa jereko rehefa milamindamina e. Jereo zao moa dada mba mampifalifaly ny fonao a. Tsy izany intsony no mahafaly ny foko rankizy a. Ary misy tôbila mi-klaxon io an-tokotany io. Nga dada miandry vahiny? Iza hoa no vahiny eo antsika telo ihany ny ato? Tena mijanona eto an-tokotanintsika mihitsy. Jereo kely hoe izany ry Fandresena. Dana leda, haingana. Dana Dania. Dia mangina amin'izay moa dada e. Andro fety ange ny andro androany e. Tena misy tomobile marina ao an-tokotany ao. Fa hoe mandehana jereoko. Ody e! Dry. Feon-dreninareo anie izany e. Ody! Ody rankizy a! Mandany ilay ramatoa ity miverina sao dia hananganako sandry eo a! Manome alahelo an'i dada fotsiny eo. Lasa mibakaka eo a! Oadray. Bonne fête letsy elah a! Mpiatsara velatsihy. Ahoana izao ry Niry a? Za nge nialako maraina tato nividy an'ireto reto zavatra rehetra rehetra reto e. Aza be resaka e! Fa fa inona daholo tokoa reto entinao reto? O rankizy a, mangina aloha nareo a. Mangina ahoana e? Efa mama vaovao nge ity e. Hatrizay tsy hita izay nataoko, vaovao aho vaovao. Ka vetivety aloha fandresena, tsy azoko hoe inona reto zavatra nentinao reto ve izany cadeau sa toa zavatra be loatra raha ireo ny cadeau? Cadeau omeko an'lah hoa reto. Elah ô. Afaka jerena? Bisous zany vadiko zany. Maty a. Bisous loha re. Anao aloha jerena hoe inona daholo. Ah ndray! To Fa inona? Ty zao a, de le écran plat be. De andraso aloha sokafana fa tena mbalazo be koa izy zany. Sao de halatra io. Oay! To téléphone android amle raitra be ty an! iPhone tena iPhone 7 izy zany. De mbola misy. Ao amin'ilay tian'lah mihitsy ireo e. Humm. Fa inona zao ry mama? Eto mbola misy. I. Oadray! To, to gourmette volamena. Sao dia mba fôsika. Tena izy ity? Sa to. Mangina hoa nareo dahy. Zany lanjany e! Firy grama izy ity e? Mety dix grama latsaka any. Ah, ndray ry vadiko. Ry fandresena. Manao cinéma le mama. Zao ry zareo a! Gaga amin'izao nareo satria zavatra tsy fahitanareo le izy. Onerako daholo a ny zavatra tsy vitako tamin'ny taona maro, indrindra indrindra amin'ity vadiko ity. Fa na zany aza misy téléphone tsara tarehy be koa ho anareo mianadahy. Aza matahotra tsony fa efa niova tanteraka. Ao e! Ito e! Anakiroa mihitsy reto a! Anaty ity anah fa tiany elah ty. Tablette ny anakiray. Zao aloha hanao selfie kely fa ohatran'ny tsara izy izany. Nareo koa zany rankizy mahita atao mihitsy. Fa maninona raha amin'ny fandresena nefa le tablette e? Tsy hameno intsony io. Merci maman. Ka hono ary Niry Niry vadiko ka le vola moa zany sadaika hatrany hoe hihinan-kena tsy fantatra anarana ohatran'ny manahirana mihinana am-bolony fa Tsy raisina any aloha izay misy fa anie mangina aloha ndry avy aiza ireto vola reto e sao dia avy amin'ny rafla hum. Eh! Mailomailo ndray dada. Vola ara-dalàna mihitsy ireo. Volantsika mianakavy ihany ireo. Zavatra tsy azonareo aho dia mba nanangom-bola tany amin'ny caisse d'épargne tany aho efa ela io an! Satria matahotra ny ho aviko aho. Tsika manko mikorotan-dava. Dia fiainana vaovao indray ny fiainantsika manomboka izao. Misaotra izany e. Dia misy sakafo atsy ao anatin'io bazary io an, dia tonga dia karakarao e. Dia hono aloha ry mama. Ahoana akia? Dia tsisy vola miafinafina intsony ve izany any ambadika any raha tena hoe fiainana vaovao marina ny iainana? Tsy misy intsony fa ireo daholo ny volantsika. Ie, lava be ilay resaka an! Fa ny andro androany moa izany dia hoe fetin'ny dada. Dia indreto izany izay miana-, avy aminay manadahy ihany aloha ilay izy an! Dia mba misy cadeau an! Mahamenatra be kamo ny raha mihoatra amin'ny cadeau amin'ny mama. Aa, sasanangy samy hafa kosa izany e! Mason-tsokina masom-boalavo anie ka ze ze ananana nahiratra e, sa ahoana? Kely dia kely fa dia ny fo manolotra no maventy be e! Ty ary dada. Misaotra anaka. Ka tsy ho afaka hiaraka hivavaka ve zany tsika efa mianaka androany? Indray dada koa rankizy a! Tena Dada tena marivo ranomaso. Avelao izy hamoaka ny fony reto a! Dada androm-pifaliana hoa androany. Misaotra an'i Hery a! Orohako izany vadiko izany. Ndao hiomana dia ndao hivavaka. Amboaram-pitiavana. Tantara nandrenesanao ny feon'i Hery, Mbola, Solofo, Sahondra. I Aina ary Simonety.